Mankasitraka Anao izahay, ry Jesoa Kristy Zokinay malala. Ny zavatra rehetra tokoa dia avy Aminao, ary Ianao no mandavorary ny zavatra rehetra rehetra. Tsy misy manakana ny sitraponao, ry Jesoa Kristy Zokinay. Ary Ianao Andriamanitra Rainay Mpahary izao tontolo izao no mifehy ny zavatra rehetra. Ampangino izay rehetra manelingelina ny sainay tsy ahafahanay mifantoka amin'izao vavaka tianao tanterahanay izao. Anao ny dera, Anao ny laza, Anao ny voninahitra mandrakizay. Jesoa malala, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, maro tokoa ny tsy fahamendrehanay. Jesoa malala, Ianao ilay Andriamanitra Rainay, Ianao ilay Avo Indrindra no ametrahanay ny momba anay manontolo. Omeo anay, Tompo a, ny toe-po sy toe-panahy tahaka Anao, Ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka nefa tonga nanetry tena tonga tety an-tany hisolo voina anay. Ianao Jesoa Kristy a, ilay namela fianarana ho anay. Izahay tokoa Tompo a. Izahay tokoa dia tsy mahay an'izany hoe manetry tena izany. Izahay Tompo mihevitra fa izay rehetra miseho amin'ny fiainanay dia noho ny herinay. Mifona aminao izahay Jesoa ny amin'izany. Aika izahay itony Tompo a. Tena hoe vovoka sy lavenona araka ny bakiteny fa noho ny fitiavanao, noho ny indra fonao Jesoa, nasianao fofon'aina mihelina izahay Tompo a, ka novolavolainao tahaka izao ary tena nataonao ambany kely noho ny Andriamanitra araka ny teninao Jesoa Kristy a. Ampianaro izay hahatsapa fa izahay tokoa Tompo ô dia tsinontsinona raha tsy Anao no nahatoy izao anay. Ampianaro izay hahatsapa fa niainga tamin'ny vovoka izay ary tsy ny ratsan-tananay Tompo ô no namolavola anay nahatoy izao anay fa ny rantsanao Andriamanitra Mpahary. Aoka ho tsapanay ka hanomezanay voninahitry ny anaranao isa-minitra, isa-tsegondra. Tahaky ny tanimanga tokoa kay izahay Tompo ô, dia ny antombohany dia tena tanimanga, fa volavolaina atao tsara tarehy, nolokoina ka natao toy ny fanaka tsara tarehy eny eny amin'ny lampan'ny mpanjaka. An'iza ny voninahitra Tompo a? Anao irery ihany. Aoka ho tsapanay androany Jesoa malala ô, fa ny voninahitra dia tokony ho anao irery ihany satria tsy nisy noho ny herinay na ny tanjakay ny zavatra rehetra rehetra fa raha niteny fotsiny ianao Jesoa malala ô dia misy ny zavatra Jesoa ianao. Ianao no nahatohizao anay. Ampianaro izay feno fanetren-tena eo anatrehanao. Ampianaro izahay Jesoa malala ô, tsy hirehareha ny amin'ny tenanay. Jesoa Kristy Mpanjaka. Ianao ilay tsara indrindra. Ianao ilay mpanao ny tsara. Tsy mba nirehareha ary tsy mba niavonavona. Aoka ho fianaranay izany, Tompo ô. Ary aoka hameno anay hatrany. Androany ara Jesoa malala ô, dia fenoy anay. Ameno anay anie ny fanetren-tena. Ary raha misy ny reharehanay dia aoka Ianao irery ihany. Dia noho ny anaran-tsoanao, Jesoa Kristy, no anatanterahanay izany vavakay izany.